Bonjour e, efa nifoha daholo ve? Zay vao velona e. Ah, atao lava sa tsy atao lava direct aty de tsy haiko fa nalaka fotoagna mihitsy aloha zany zay mianadahy. Isaotra betsaka anareo jiaby tsy ankanavaka tamin'ny fagnotrognana sy fanohagnana anay roa nandritra n'igny 10 andro mahery. 10 andro andro mahery. Intense. Intense tatia à Moscou. Misaotra betsaka any Intervision mazava ho azy fa misaotra betsaka ny vahoaka malagasy, mpanakanto, fanjakana, ministère maro isan-karazany, diaspora eran'i Madagasikara, ny vahoaka, ny tsisy ankanavaka fa misaotra, misaotra, misaotra. Hitanay, tsapanay, regninay fa tsy nandeha raika zahay taty fa tena niotrognona regny marina. Oui, misaotra, misaotra, misaotra. Satria ataoko hoe raha nisy teny mbola ambonimbon'izay de nampiasaiko fa misaotra antsika rehetrarehetra nanaraka anay, nino anay, nanome hery avy lavitra. Tena tsapanay, tsapanay mihitsy hoe misy olo Andenga koa hivolagna hoe tsy nisotonevagna fa tsy nisy vote izy igny, tsy nisy vote public fa na zagny aza rehefa jerena na zareo ne gaga mahita drapeau Madagascar 3000 commentaires, 2000 commentaires. Un million de vues en 2 heures, en quelques minutes, 1 million de vues ni direct tam Real TV. Mahalagna angamba hoe misy raha karahan'zegny fa nataontsika le izy, nataontsika niaraka le izy a, de marina hoe tsy nandresy atsikany, tsy nandresy atsikany. Nefa kosa tsy nikolavaka zay. Tianay atorana rehefa tsy nikolavaka zay taty fa nagnano zay azonay natao. Oui. Ialanay tsigny. Bon, zay koa angamba ny lalao le izy a, misy mandresy, misy tsy mandresy. Tiako ampatsivagna ihany a, fa zay jiaby taty de nous sommes olo efa gagnant daholo, efa avy managna pa, ino moa agnaran'izy ty? Managna titre défendevagna daholo zay jiaby taty. Ohatra zao i Dokofoko zao a, Dokopoko, izy a gagnant de voice izy tamin'ny taogna lasa, c'est ça? Belarus gagnant de voice koa izy tamin'ny taogna lasa. Tamin'ny tanànanjare tsiraikaraika aby. I jiaby takao a, de tsy nisy hoe ity tsy mahay na ity fa samy nanagna titre nindosiny daholo tonga take. De samby niezaka, samby nagnano zegny hitany fa mety. Tsy nisy aketo zany angamba tsy, aketo angamba de hoe nety nataony Vietnam de izy no nibata ny fandresena de mitehaka ho anazy tsika, fa tsika kosa de mijery sy mianatra satria maro expérience hita taty e, maro be. Tena maro. Fantanay ny zavatra tokony haremina ho an'ireo magnaraka andeha hagnaraka an'ity dia ty. Important be ty Intervision ty a, intéressant be. Normal foagna public dans le monde nagnaraka anazy, presque des milliards de personnes. Dikan'izegny milliards de personnes koa zagny mijery anao fa tsy resaka hoe trophée foagna azonao na raha tsy vitan'izay fa maro na jereo agnaty storyko agnaty Instagram akagny fa efa misy Russe miteny gasy mihira an'le hira, tianjare le hira. Ndeha namonjy émission télé zay pendant ny rano omaly igny sady mihodina akato magnano presse, mihodina akato magnano télé, Efa io pianiste plateau. manao, Mihira io, mihira Famille teny ny gasy tiako reo. anjeky iny, oui. De, tsy haiko na fagnamboaran-tsaigna ve fagnantsovagna an'izegny fa aminay efa fandresena zegny satria tsy fantanjare, tsy, vao mahita anay zareo de zareo alaky eny moa fety moa. Zegny karahan'zegny nataonjareo tamin'ny voalongany vao zay tao, Madagasikara alaiky eto moa vety moa vety. De rehefa niresaka tagnatin'ny 10 andro a, 10 andro niresaka taminjareo Madagasikara. Tsisy zèbre akagny, tsisy hippopotame, tsisy pingouin, tsisy fa kosa manana biodiversité, plus de 600 biodiversité, faune et flore, tsisy eran'izao tontolo zao. Magnazava raha jiaby regny tagnatin'ny 10 andro, de gaga zareo hoe: "Ah, andro quand même Madagasikara misy raha karahan'zegny." De karaha hoe ambassadeur kely zany zay taty a, miresaka ary magnatoro le raha tsara jiaby amitsika akagny, aiza daholo toerana tokony visitenay zay koa tonga Madagasikara, de bah, tout le pays en fait, tout le pays. Mandeana Tananarivo, mandeana Diego, mandeana Majunga, mandeana Tamatave, mandeana Nosy Be, manana spécificité ny ary samby tsara daholo izy jiaby. Tsy atao lavabe resaka. Ho an'ireo nyteny hoe oui, tokony nataon'izao, tokony nataon'izao, misaotra amy soso-kevitra vita alongany igny nataonay zay azonay natao. Sehatra igny a, sehatra maventy be a. Ohatra foagna zao hoe neny le Vietnam igny a, izy a mitondra DJ nazy avy takagny. Nenay zao a, ny artiste jiaby angamba hitanareo pas plus de cinq personnes sur scène, satria zay ihany no permis mandeha aty. Mandeha aty. Fa ny ankoatran'izay kosa de payenao amy volanao manokagna ny ekipanao izy ya izy a. Ny zavatra, oui, misy Mitondra misy ekipa teo zavatra amin'ny ohatran'izao zany. 20 personnes alongany izy. Tena ankoatran'izay. 20 personnes. Ny ankoatran'izay, ny effet sur scène aloha azavaigna koa hoe nagnino zany tsy nasiagna pyro, tsy nasiagna i scène ny Vietnam nomaly igny, minimum 10 000 dollars. 10 000 dollars. Nampiany. Atsika vonona vity fa le isika flou teo. Nampiany tagnaty posiny ividianany a an'le effet ahafahany mampiasa, satria manana setup zay fa limite, misy effet tsy afaka ampiasaigna fa mila mividy anao, mividy aminjare ndraikany zay vao afaka mampiasa anazy. Ohatra zao hoe le pyro trrrrrrr, de le Afo. Le afo sy ny tariny regny zany a, effet spéciaux agnarany, de vidinao manokana. Fa zao a. Izy. Za saika hividy ny teny fa saingy flou le valinteny, tsy nisy tohiny. Eno a. Satria fantako hoe tsy ampy le Le rehefa tonga le ia. émotion, le raha, satria misy bobobobobo mila miaraka amin'ny effet spéciaux regny jiaby zegny. Zay agnisan'ny zavatra tsapako hoe mety manky taminareo ty, satria manky taminay ty le izy tagnatin'ny saignanay zany, efa nidinihanay zany, fa zany hoe zay le izy samy efa tagnatina sofo olo jiaby, de mety hoe tsy nandray an'le izy, fa voilà, hainareo foa za efa magnano raha tsy magnano raha sasany zany. Ba de nisy an'igny effet regny a vidigna daholo. Nagnontany chaîne vao tonga sur place zay hoe hividy effet zay, fa aiza andehananay mividy effet? Bon, somary tsy tegna nahazo valinteny mazava zagny zay, fiteny koa sarotsarotra vao tsisy traducteur anao miteny anglais, c'était assez compliqué. De bon, finalement zagny on n'a pas eu d'effet, na de hoe saika nividy kely ihany zay fa tsy nahazo fa Izy ny hitanareo. Igny ny vitanay a, de nagnano zay azonay natao zay a. Zay tena nitondra ny drapeau tsika. Ozy izy moa le manao an'izao le sipa kely. Ça, c'est pas l'argent chez eux, ça, c'est le cœur. Le cœur. Le Efa manao an'izao de efa le cœur. Bon, ino moa nampiako an'izay, fa ohatrany voateninao daholy, fa ny tiako ambara eto zany, ataoko hoe zay misy resaka vao maraina nataonay zay, de hoe on est emmené à faire quelque chose de plus grand, ary zany mbola iny foana andohako ato hoe tsisy raha avy ahafahatany zany, fa tonga amy fotoana raha jiaby. Fotoananay omaly iny, de misy lesona azo tsoahana, tsy voatery andresy, fa misy lesona misy foana lesona azo tsoahana. Agnatsarana. Anatsarana, ary ataoko hoe tsy mireharehana misaingisaingy, fa tena hoe niakatra raha hoe étage teto zany, de niakatra étage ambony, satria sady nahazo traikefa, ary tena io zany tonga pa ohatrany tefamena pa iny traikefanareo iny, satria ao anatin'ny 10 andro zay a mahita raha maro, information be da be. Cours intense. Afaka accéléré. manao partage mihitsy atsika hoe zao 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 rehefa hoe resaka saina, satria tena zareo a tena tsy hitanao tsy mivonivony. Ka atao, satria zay ny antony le andehanantsika ivelany aty izara am'le afara ty ho avy koa ny anjaran'ireo artiste hafa namagna de. Tsy mba tsy andeha anjamba nareo tonga aty fa mba misy zavatra hainareo koa zany hoe zao zany raha mila homanina. Time code. Time code, c'est quelque chose tsy de mahazatra antsika ny raha zany. Zao zany le izy, tantaraina kely hoe Tantareo. Hoe samy tamin'ny toerana i Denise tany Madagasikara, za tany ivelany, de mandeha miresaka eo, miresaka, miresaka, miresaka amin'ny WhatsApp, de zareo zany entitra be amy raha, de hoe zay amin'io fotoana io ohatrany tsy réalisena hoe zavatra ngeza be, fa vonona fotsiny hoe matoky tena hoe vita io, vita io, vita io. Fa rehefa mandeha ny andro, mandeha ny andro, re hatramin'ny re anao tonga teto, za tsika tonga teto zany. On ne réalisait pas à quel eto point amizay organisation c'était mijery anao fa tena tanàna Moscou ty ataoko hoe deux fois, trois fois ny Antananarivo sa quatre fois. Tena fa io n'aiza n'aiza ahitanao tena antsefatsefana iny, mahita pub an'le Intervision fotsiny ianao. Image, flag. Tena oui, écran be karaha iny any amin'ny monument historique ianao mahita. Intervision partout. Ouais, tena Intervision. Dikan'izegny Voilà. drapeau tsika partout koa. Dikan'izegny lohantsika partout koa. Karaha nomaly zao nandrehagna amin'ny hôtel akato, fantanjare zagny hoe amin'ny hôtel Radisson akato zay, de fa misy mpankafy tonga tsy fankahazo resaka, fa soratanjare le izy, de ataonjare karaha igny amenjare anay, de zay mamaky, de ah ok, aviarikany, de magnano sary, de efa hitanao zagny hoe nisy impact le izy a. De nenay vita ny anjaranay, nataonay ny anjaranay, nataonay zay azonay natao igny moa no izy. Bon, fombany zegny dôla ty, misy mandresy, misy raha. Tsy resy. Raha magnontany nareo hoe karakory fihetsem-po, bien sûr nalahelo kely zay, fa tsy tegna navesa-danja loatra taminay le alahelo, satria maro be koa nareo nagnotrika anay hoe tianare zay, de karaha hoe maivamaivagna zagny le izy. De ity moa zagny tsy azontsika zany le trophée maventy, fa le trophée kely zany azontsika, tsy magnino raka zagny e. Tsy magnino zagny. De zareo zany a, ny zavatra nampime aty a, de tsy fankahazo amizay zareo samby jury, satria il faut que vous sachiez que Za koa ary nahazo de mia, fa ty mbola sy maventy be ty any Arabie Saoudite aty amin'ny taogna ho avy. Oui, Arabie Saoudite amin'ny taogna ho avy. De zay a, tambadika nomaly efa nisy, non, ambadika afaka nomaly io le Ambadika simulation. Nomaly. Hitanareo raha jiaby hitanareo nomaly igny, tapany amin'izy igny zavatra efa nifilmegna, pré-film, satria ino antony? Efa nagnano simulation zay avant de faire le direct hier. Efa feno public atao, efa maquillé zay, efa namboarina randragna, efa nagnano tenue, efa tout en mode direct mihitsy, de efa Sangisantsika iny hoe aleo atao tsara foana izy ty, fa Ya, tsy hainao a, tsy hainao na ah, ozy ny zozira. Papa ihany hoe ataovy tsara fa karaha fa réel mafy raha ty zany. Ah, zegny il y a 2 jours zay efa nagnano simulation réelle mihitsy ya, de teo zany a efa maro jury hoe Efa nisy public. Anareo io dilene raha ohatra mandenga za. Non. Efa Tsy teo mandeha. Efa nisy jury nagnatogna anay, nagnatogna tamy loge hoe le Madagascar top three zegny ny tenenjare zegny, tonga ny tenenjegny Madagascar top three, Madagascar top three, Madagascar top three. Tonga aminjay ny finale, bon, igny le izy ary tonga de naboeliny i Intervision moa zany hoe ity ranona ny vote, zao vote nataony ity ranona ny vote, zao vote nataony, de vignitra aminjay zany le rangahy roa regny hoe soregna zareo hoe mamadika anareo, satria hitanareo le izy ary le tegna fitsarana, le tegna important aminjareo a, performance eo, présentation eo, fa ity igny no tegna grand point. Talenta sy ny fihetsem-po le sy ny émotion. Fihetsem-po zay ny zavatra tegna nitadiavinjareo, ary zay koa ah? Artifice sy effets spéciaux. Artifice, voilà, zay ny tenenjareo hoe ny effets spéciaux hein, on peut t'enlever, on peut t'ajouter, ça c'est des artifices, mais ce que tu as à donner, tsisy afaka magnala an'izegny aminao, et l'art, on peut pas mentir sur l'art. Vao teo zay ny resaka tam'zany, mbola nisy jury manko magnatogna anay fogna hoe on est désolé, on est désolé, mais bon. Zay tsy mahakalagy amin'izany, fa maro amin'izay zareo no mitatasika amin'ny réseau, amin'ny Instagram koa hoe maro zagny hoe Ay moato le izy. Ya, ouais. Maro zareo miteny hoe anareo tsy objectif a. Tsy maromaro. Madagasikara, Madagasikara, Madagasikara niaro atsika, nefany olona tsy fantanay Tsy aby hoe hainay. Tsy niresaka taminay. Tsy miresaka taminay nandritra ny raha ty ataoko hoe. Vao vita direct igny a, nagnano publication lavabe karahan'zao le jury anankiray le nagnome numéro 1 atsika igny hoe tsy objectif jury sasany. Na izany aza nefany a, de mirespecte an'le nandresy zay kosa aloha, tsy asiagna resaka igny, mirespecte tanteraka ny fandreseny Vietnam. Il a fait un bon boulot. Ato chaîne voan'ny. C'est un super gars, il est humble. I don't know what happened. Atsika zay. Yeah. Pourquoi ça marche d'un coup? C'est ton téléphone. Andrasa aloha. Ah, Téléphone. ay maty, ok, c'est bon. On comprend rien. De karaha hoe nalahelo kely zagny zareo hoe tsy tafiditra tagnaty top 3 zay. Hoe numéro 1 ou pas, ok. Mais top 3, igny zegny ny tegna navignitra an'le jury, le sasany hoe comment ça se fait atsika tsy objectif tagnatin'le raha karahan'zao, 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 satria igny ny tegna nampahafantarin-jare anay dès le début hoe ny fihetsem-po tsy afaka katramonao, fa rehefa mitsangam-bola anao maregny hira raika, rehefa mafana anao maregny hira raika, rehefa manganohano anao maregny hira raika, tsy micomprendre forcément le texte, de tafipita zay le hafatra zay. No zay koa natonga anay avy takeo hoe rehefa tsy nahazo an'le artifice jiaby zay, de nionona, satria hoe soyons juste réel et sincère agnatiny tena raha any amin'ny tena ataotsika. Ivon'le raha ataotsika. Natao mafy. De zay zany nataonay hoe zay zany le nataonay jouer sur hoe l'émotion. Hoe soyons juste nous-mêmes, sincère agnatin'ny haratsika, de zay de ny jury natsapan'le izy, le jury jiaby natsapan'le izy. De misy staff ny jury sasany mandefa WhatsApp aminay, mandefa message aminay, karaha hoe tsy haiko hoe tsy mila mampionona anay zareo, satria zay ne tsy havanjareo, zay tsy ekipanjareo e, fa karaha hoe mampionona anay zany zareo hoe they did a big mistake, de nanananana nanananana nanananana, fa raha ohatra zay ka tsy nagnome le avy tamin'ny fony e, mety narary be zay niany, narary be mihitsy, fa noho zay nagnamia le avy tagnaty fonay a, niezaka charge mentale be le miakatra scène, de tsaraigna na de efa artiste. Na de efa artiste hoe ataoko hoe na manana ny lalana, satria efa mba nanao sehatra afrikana ihany, fa Tegna mampivoraka le tsaraigna. Tena. Fa zay e nataonay zay azonay natao, on a fait de notre mieux, de vous aussi vous avez fait de votre mieux pour nous soutenir et pour ça. Mino aho fa raha hoe nisy vote a, malagasy anisan'ny tena nandravarava. Nefa Fa raha nisy bon, vote tena hitako eto. Ouais, moi je Ok. crois aussi. Asio resaka kely aloha mikasika le scène. Scène igny raha hitanao hoe nampitolagaga i scène igny sy zavatra igny tao a. Scène fogna vidin'ny scène igny 1 million de dollars. 11 millions de dollars. 11 millions de dollars. Zay scène fogna. Andraso aloha ka zay mihitsy, satria le aty tena démonstration de force mihitsy zareo, ohatrany hoe mivoaka tsy scène fotsiny fa miteny ankapobeny an'le tanàna mihitsy. Mivoaka eto ianao a, de efa mahita hoe ah, tanàna mandroso be mihoatra ny any a Frantsa, mihoatra ny tsy haiko. Je suis pas venue en France kely fa atao. Ah, tsy manino, mihoatra ny tanàna lehibe tena mandroso, fa aty tena mandroso. Bien sûr, ohatrany hoe zao zay zao mampiasa VPN aty, satria tsy misy Facebook, tsy misy Instagram, tsy misy WhatsApp, bloqué aty, bloqué daholo zany aty, fa mampiasa VPN kely zay mahato miresaka aminareo zao. Nefa ianao satria maro miteny hoe ah, zany teritery aty Rosia. Oui, misy an'izay, satria hitako hoe ohatrany tsy maninona ihany, fa le olona aty tegna miaina tsara, libre tsara. Rehefa anao mivoaka zany isaky mandeha tongotra, za zao ohatra hoe misy fotoana mandeha maraina, mandeha tongotra, fa tena asehony amy coin, isaky ny coin kely na tsy hitan'olo hoe zahay misy atao. De imagineo amizay rehefa ny sehatra goavana ohatran'izany zay, ino nandehanantsika le visite farany nanamarika atsika, le nandeha nanao visite virtuelle any Russie. Virtuel, ah oui. Jardin d'Alex, jardin, non, jardin d'Alexandre le ivelany, fa le tagnatiny igny ohatra nature. Bref. Fa de tonga tamin'ny ino ty, ino le toerana écran 360 iny, ohatrany hoe anao amy toerana hafa mihitsy, de anatin'ny vavako de wow, tena maniry mba ho tonga any amitsika zany fandrosoana ananan'zareo zany, satria tena misy fotoana za raha mandeha reny zao de tomany, tsy haiko, satria tena oui. Ouais, non mais je comprends. Satria tena ohatrany felaka be, nefa mba nahita, mba nandeha am'zany États-Unis et tout, fa tsy nanana impression enao tonga Moscou zany tena. Ouais, j'avoue. De eto amizay zany le resaka tonga am'le scène amizay, tonga amy, satria iny zany tena mahasarika anay, satria en tant qu'artiste, fa tena hatrany amin'ny accueil zany, voakan'ny avion a, efa misy olona tonga manatitra anao amity, manatitra anao amity, tonga amin'ny voiture, tonga amizao eto, vao tonga de miasa e, anao reraka iny. De mangina satria concours ataonao aty, ary zareo mana programme, tonga de miasa, répétition tsika. Premier jour. Premier jour. Premier jour vao tonga de Tonga de répétition jusqu'à répétition. minuit. Zegny le hoe misy zavatra afaka ifampizarantsika, surtout entre artistes, satria marina. En tant qu'artiste et en tant que technicien any arina tsy miany, satria tena za mbola tsary nahita Larsen e, Larsen zany tsy niexiste. Ça n'existe mihitsy aty. Afaka magnarina be tsikany, afaka magnarina be satria Tena expérience le izy, ary igny expérience igny a tsy afaka na vidinao vola igny, tsy azonao mihitsy, or que là on l'a vécu gratuitement. Zay le tenenako hoe misaotra ny fiainana. On nous a couvert de cadeaux ici, hein. On nous a couvert de cadeaux, que ce soit Interview ma tsy na avy tamin'ny diaspora malagasy zay sorako a, na avy tamin'ny zareo mpankafy, na avy tamin'ny zareo intervision, bouquet de fleurs, vodka, de j'ai tout bu, vodka, chocolat, poupée russe, maro maro be mihitsy cadeau namianjareo any. De opportunité be le nandehanana taty, afaka tohizana. Aza mieritreritra zany anareo sasany hoe ah, isana i Denis Dilena zao tsy nahazo an'le izy, ah karakory. Non, hitanay le izy hoe aiza zany no afaka. Tsy hoe mamboatra saina, fa tena amy sincérité tena nareo an'izany hoe tena Il faut foncer, il faut préparer dès maintenant raha ohatra ka te hagnano an'le izy, fa plateforme le izy. Ohatra fogna zao zay taty zao a, vita igny. Hagnano fihaonana mihitsy e. Vita igny e, de trotra aminjay zay entre jiaby zay vao aminjay Raha ohatra koa misy mifagnatona artiste any des managers, des producteurs, des plein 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 de producteurs dans le monde magnatona anay. Il faut qu'on travaille ensemble. Magnatona anay Qatar, magnatona anay Abu Dhabi, magnatona anay India. India, magnatona anay tsy haiko tsony, maro be. De il faut absolument qu'on travaille ensemble. Rien que ça efa vola be izy plus tard, satria tsy maintsy miteraka vola igny le fiaraha-miasa tôt ou tard. Donc mihoatra lavitra ny trophée a ny opportunité aty. Donc ho an'le magnaraka, il faut le faire. Zao Il faut le misy faire. message kely ho an'le artiste namana jiaby Madagasikara. A Madagasikara tsika no mety manana esprit na compétition, fa rehefa miala Madagasikara tsika, zay raiky mandeha de mitondra câble izy zay, mitondra câble ametrahana ny connexion, satria tsika mila manana réseau. De zay malagasy jiaby magnerany tany maregny ny vidéo ty. Agnatin'ny tontolo misy anazy jiabijiaby io, na resaka vidéo io, na resaka tsy fantako, satria marobe tsika misehatra agnatina sehatra ambony mahakasika mozika sy mahakasika art magneran-tany, fa mifampijerijery fogna. Ilaigna atsika jiabijiaby, satria revô tsy managna base na ino ty connexion atsika, tsy managna réseau atsika, de sahiragna fogna, satria tsy maintsy minorité agnatin'ny olo marobe. De revô kely tsika agnatin'ny olo marobe, de hoe tsy maintsy hoe gasy kely zay. Gasy kely. Fa io firenena afrikana jiaby matanjaka be atsika amizao io, réseau tegna mifanohagna, tegna Ils sont mifanohagna. solidaires. Tsy mila solidarité. Rehefa mandeha raha jiabijiaby a, voalohany indrindra amin'ny agnaran'ny firenena ny rehareha, faharoa samy mahazo vola zay tegna tandrify anazy tsika jiabijiaby, tsy mifampidipidry, samy tegna hoe velona, miaigna soamantsara, fa mila mifagnampy foana, mifankatia ny tsy mifankatia. Être solidaire, c'était la base. Ny prouvenareo raha zegny, ny prouventsika raha zegny no maly, ny prouventsika jiaby hoe amin'ny alalan'ny mozika, amin'ny alalan'ny kolontsaigna, mitambatra anareo jiaby, mitambatra niaraka taminay. En 2 heures, 1 million 200 de vues, c'est du jamais vu. Pour nous, en tout cas, c'est du jamais vu. Merci, merci. Et pour ça, nanantony tegna nagnanaovanay direct aty, de isaotra anareo jiabijiaby tamin'ny fagnotrognanareo anay a, de mino zay fa tsy ampihidigna fatokisanareo anay a, ny tsy nibatanay fandresegna, tsy ampihidigna fitiavanareo ny mozikanay sy ny fanohagnanareo anay hatramin'izay, fa kosa raiso karaha hoe possible zagny a, atsika gasy a ny représenter dans le monde, parce que c'était international. Intervision est international dans le monde, fa tsy juste Europe fô, fa possible zagny gasy a mitsangana mahazo, rehefa mahazo plateforme tsara atsika de mamiratra. Za nahazo question ino, inona zany ny Différence. Ahoana fahitany firoan'ny Eurovision za sy fiseka nanongo anao tamin'igny. Sy Intervision. Ouais. Satria zay a interview san'andro tsy latsaky ny 5, tsy haiko vao mandehandeha kely tonga fa miazakazaka journaliste manontany. Ary zay agnisan'ny tegna nataonjare interview taty, izy était très curieux par ma hoe ho an'ny Madagascar zany, curieux be zare satria marobe raha tsy hainjare, karaha zay koa curieux satria marobe raha tsy fantany mikasika Russie. Nous, on croyait hoe ah, Russie zegny koa ny zalahy misy zavatra mipopoka tsy pasy, fa tsisy idirany mihitsy. De karahan'zegny koa zare curieux tamintsika hoe zare mihevitra fa Madagascar zegny tsisy olo aby ngamba, fa tsy fantako hoe marobe zany mbola tsy mahafantatra existence Madagascar à part sur le cartoon. De zegny no présentenay hoe ah, zay tsy dessin animé e, zay ty tsy dessin Tsisy animé. pingouin, tsisy girafe zany aty, fa aty misy olona mahafinaritra, tia tsikitsiky, feno zavatra mahafinaritra ankoatran'izay. Olo maro mahay mihira, satria tsika tsy ataoko hoe le fiaina le fiaina efa ohatrany hoe efa anaty rahantsika koa le mihitsy, satria anatin'ny fiaina sûr, efa anatin'ny fianakaviana 8 sur 10 Misy efa mpihira. Mana fa misy mpihira feno talenta zany Madagasikara. Zay zany ny savalalana, fa ataoko hoe raha jiaby tsy kisendrasendra. Tsy kisendrasendra. Fa matoa zay tonga amy point ty, de misy lesona azo tsoahana foana anatin'izay na voilà. Miaraka mandray lesona atsika de De za zao misy lesona personnel, misy lesona tsy maintsy zarainay a, satria tsy mety matoa zay nalefa taty natao anetsika, tsy haiko, mety zao direct ataonay zao fa mety manova zavatra hoe mipaha anankiray androso any am'le mandroso kokoa zany, surtout eo amontsika hoe artiste et tout, ny zava-dehibe sy ny tsy tokony tsy ny tsy zava-dehibe angamba, satria mbola ataoko hoe misy zavatra priorité nefa tsy tokony priorité ataotsika, de ny priorité ndraiky lasa ambanimbany. Soutenez ny otrogno ny kolontsaigna, otrogno ny Iny tena identité raha manaraka ny sport amy volanja, fa afaka mitondra atsika lavitra, afaka mireprésente atsika lavitra. Zay ngamba ny afaka teneniko hoe tsy za tsy miteny hoe iranona za so otrogno ny antsika, fa rehefa mivoaka de mireprésente atsika, misolon-tegna atsika zay, na fagnatanjahantegna io, na culture io, na zegny mivoaka zany de Ohatra zao mitondra ty atsika. Eo amy resaka eo le hoe amerina an'le Intervision zareo, de ho atao sa tsy ho atao? De ny président moa zany hoe, satria tsy maintsy misy ino ty accordn'ny président le tam'le resaka maly iny hoe ok, hoe atao ny Intervision 2005 zay iainanay am'izao ty. De rehefa mahita an'le zavatra miseho zany nao sy démonstration de force tena hoe tena budget tena illimité mihitsy hoe ino ny carte ohatra zao. Nameny zareo carte. Ito zay ino ny carte de samy manana zao zao. Nameny zao. Zareo carte zay a, carte misy vola fa tsy maintsy lanigna aty, fa tsy lanigna, tsy ndosy, tsy tirenao les vola, mais tu dépenses ici à Moscou seulement. Qu'est-ce qu'on fait? Tsisy vola mivoaka. Tsy mahazo. Tsisy vola mivoaka akaty, mais c'est du zareo business. Tsara moa eratsika ho any Eropa zao, ohatra hoe aty a, de ny Mastercard, ny Visa tsy mandeha aty. Tsy mandeha. Tsy maintsy mitondra euro zany ianao na dollara, avadika anao sur place. Rouble. De mivadika rouble. Ataoko hoe 1 euro eo zany a 93 rouble na 98 rouble eo. De mitrouble. Zay. Amin'izay. De jereo am'izany moa e, rehefa tena nieritreritra tena oza hoe tena zareo a, tena finalement zany naidiny zareo territoire an'zareo a, zareo mahaleo tena. Velona. Velona foana Russie zany ane, ngeza. Je pense que c'est plus grand que l'Afrique, je pense. Je sais pas. Oui. Faudrait que je me renseigne. Ngeza satria misy no misy tsy haiko maro karazana zareo. Bargasistan, Bargasistan. Tena de tam'le visite reny koa tena ahitana hoe tena ngeza ary tena be ressource be, na amidy an-tragno ara zareo a, de velona foana. Managnambo mitovy hoe zareo tegna hitapa. Tena hoe Managnambo koa olo jiaby mihitsy io a. Ho samy mizara le ambo zareo jiaby satria raha hitako volontaire olona nitarika atsika jiaby regny a, de le guide nanazava ny tantaran'jareo jiaby regny fa tegna hoe tsy avelandreo mihitsy reo miala eo raha Koa tegna tsy regninao raha jiaby. Tsisy hoe ah, za zay fa Zany manana mihitsy. Any tegna efa Zay amle fa reraka misy fotoana aloha tsy hoe any leo any, fa tena fa io visite sur visite, visite zao tsy manaiky. Ya, tsy mahazo mody anao koa tsy regninao tantara jiaby. Oui. Zany rehetrarehetra Tsisy hoe zany. ah, ajanonjanona amizay reo fa Tena hoe avy amizay soa. fa voilà, akaiky zay anao raha karahan'zay. Soa Tegna- fianatra e. Ya, soa fianatra zay Soa ngamba mahatena fianatra anazy satria de tena claque be. Tena io tefa maigna, tsy haiko fa 50 mahazo tareky ty à chaque fois rehefa mandeha manao visite, manao zao, mahita. Mampagniry e, mampagniry. Tena oza raha mba ohatran'izao Malagasy. Eny e, bon. Zay. Ça va. Ka zay mihitsy ny antony le adivana mafy io dilany zany, ny antony adivana mafy satria tsy anjaran'ny fanjakana raiky fa anjarantsika Tsika jiaby jiaby jiaby. manontolo mihitsy no mitondra le fiovana. Raha ohatra ka hoe vakitsika le lalana, vakitsika le vavady, vakitsika le fefy, mahatonga atsika ho jerevan'olona inférieur io hoe Madagasikara hoe pauvre, pauvre ne metimety resaka tsy fampiana moyen, tsy fampiana saigna zany matanjaka zany, talenta zany matanjaka zany. Non mais Donc, non mais le truc c'est zay que le raha hier iadivantsika hoe izare koa ke zare koa takena agnatona antsika aby regny hoe ils sont tristes en fait, ils sont déçus, surtout que tsy tafiditra tagnaty top 3 atsikany. Ka anao tiako resahana hoe l'ensemble ny fahitan'olona mihitsy zany hoe tokony tegna tapahana agny amizay resaka stéréotype na tegna hoe mahantra, mahantra, mahantra. Ekeko mety misy le fahantrana, fa zany raha zany vao mainky mandetika atsika mieritreritra anao, vao mainky mandetika atsika, vao mainky mandetika atsika lalana be zany raha zany, fa mila tegna alatsika agnatin'ny saigna mihitsy, peu importe fantatsika le réalité tsika, fa anjaratsika magnova anazy efa io le misy, de ny solution zany tadiaviny ahoana ny tsiraikiraiky ahafahana mitondra le fiovana amizay. Ka zay le resaka atsika aketo hoe possible le izy, possible le izy a, avec beaucoup de discipline, avec beaucoup de passion, avec beaucoup de patience et beaucoup de travail. Beaucoup, beaucoup, beaucoup de travail. Tena beaucoup. Anao mieritreritra hoe fa hoe milamina izy ty, amin'iny mihitsy anao tokony miteny hoe anao. Dilène agnisan'olo tegna bosseur ary tia même les détails, tegna important aminazy détail. Za Shine mitovy toetra zay, samby marary rehefa mahita zavatra tsy amy placeny, de zay tonga taty mbola hitanay mikolavaka zay par rapport aminjareo. Tena hoe a fa hitako ihany zany a, hitanao zany hoe le état d'esprit nao dans ohatrany hoe Madagascar rehefa manao zavatra ohatrany hoe tu te retrouves quand même hoe. Zay ke le zavatra nieritreretiko tamin'iza satria fa mbola tsy ampy. Tegna ny Rehefa za anao nahita hoe tena hoe ay le ty e, misy kolavaka ataoko zany marina izy, tsy betsaka be, fa hitako ihany hoe mbola kolavaka raha par rapport aminjare na amenjare leçon mihitsy za hoe quand on travaille en fait, tsisy micompte hoe oui, ça fait 4 heures que je suis là, ça fait 5 heures, ah, andeha hihinana na non, vita alonga ty zay vao anao mandeha re. Misy fotoana Ah, zay t'es tena pas tsy en misakafo. forme, mangangana aloha anao ty fagnafody, mais tu travailles quand même. Oui. C'est ça. De zao e, za misy fangatahana ty mandeha amy fanjakana ty, fangatahako ameo toeragna raiky, gymnase arena raiky micontenir à peu près na 10 000 personnes fogna io a, de efa zava-dehibe aminay, satria zay miady fogna matetika amin'ny côté sport, satria ny toeragna fanaovana sport no iadivana ifampizarana io. Spectacle. Mangataka arena raiky maventy be zahay, mahatonga ana miteny nombre n'olo teo, satria ny sonorisateur an-tanàgna mba efa miezaka magnano investissement, fa raha ohatra ka magnafatra matosy maventy be reo olo reo nefa tsy rentable li, satria raha ohatra ka palais de sport zany tsy vita rentabiliser investissement na sono misy tsy haiko firy firy millions d'ariary. Donc raha ohatra ka manana zay toeragna maventy zay tsika, na de ambany aza prix d'entrée, fa maro ny olo, de sûrement hoe rentable fogna le izy, mba ahafahantsika managna sehatra maventy, mba tsy vaovao fogna chaque fois miakatra amina sehatra maventy de gagagaga hoe ah, ahoana ty, matahotra ohatrany hoe maîtriser an'le izy. Ouais, j'avoue. Zany fangatahagna e, fangatahagna, satria zahay artiste dia micontribue be amin'ny fampandrosoana ny firenegna, fampafantarana ny firenegna. Fangatahana zany raha azo atao, raha ohatra ka tegna misy possibilité, de zany ny avy aminay tsy olo tegna mpanakanto marobe zay sûrement fa managna eretran'zany, ary ny mpikarakara événement koa sûr fa miray hevitra aminay amizay. Big up. Zegny ony fangatany ya, fangatanay jiaby, nenay jiaby zay, fa bon, zegny aby nenah. Ny tegna vonto atin'ity direct ty a, de merci, merci beaucoup, na maivamaivagna zegny izy igny nomaly noho ny anareo hitanay hoe ah, que ce soit la famille, mon équipe qui me soutient, mais ah, tena merci beaucoup, nos fan base. Tena. Ah, merci zalahy, merci beaucoup anareo jiaby amy canal Soldia koa, misaotra betsaka, tsy haiko tsony e, maro maro anareo tegna hoe mivavaka, nitondra mbavaka, nitsodrano ehe, na même pour moi, za tsy ary mivoyage tsy niaraka tamy zanako zegny, letry zanako teraka, mais là c'est un sacrifice pour la bonne cause. Tsy naninenanay na de hoe tsy nibata fandresegna zay taty a, tsy naninenanay ty opportunité ty, tsy naninenanay ty aventure ty, satria fantanay ny zavatra afaka apporteny. Ka encourageko anareo mijery an'ity direct ty na maregny an'ity direct ty en tant qu'artiste, niza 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 niza, tsy fatalité hoe tsy nandresy. C'est vrai, ny tegna tiagna aloha de andresy, fa kosa misy zavatra lavidavitra lavidavitra noho ny fandresegna, de ny plateforme, de ny continuité ny zavatra ataonao hivoatra andeha lavidavitra kokoa. Donc merci beaucoup artiste jiaby nagnano direct tamy Real TV, Real TV, merci beaucoup. Merci beaucoup, beaucoup, beaucoup. Saotra ny ekipa na Matin, midi, soir, tegna nagname vaovao anareo a. Tena tsy tapaka. Niezaka zegny zay hoe tsy nandeha na séjour io koa tsy nisy Real TV, tsy fantanareo hoe ino daholo pitsopitsony madinika taty, fa anare zare nagnano mbô aignanjare tsy ho raha, tsy ho zavatra koa nagnaraka anay à gauche, à droite, magname vaovao anareo a. De rehefa mitambatra atsika de mahavita raha tsara. De merci, merci beaucoup, merci tsy ankanavaka, misaotra betsaka, de tahinjagnahary anareo jiabijiaby zay andeha ody rapitso. Ah, mody rehefa avy eo. Zay ity mody avake, de ny toy ny programme Maurice le 27 tsika mifankahita, Nigeria mbola tsy tapitra nena. Il faut soutenir. Ya, nena mbola tsy tapitra sady e. Io misy vote e. Vote misy io taiko. Tsisy vote miala. fogna Tsisy tsisy miala. Io Afrima io ndray a, de des milliers d'artistes no misy dans le monde misubmit le hira ananjy, fa ela zany niezaka ny submit hirako takao, fa ity voalongany izy tafiditra. C'est la première fois et comme je dis, je suis très fière parce que je suis la première meuf viavy gasy voalongany tafiditra tagnatin'ity, ary ty koa de international. Donc mbola tsy tapitra e ny représentation, tsy vita hoe ah kivy de non, moi je continue, je reste debout amitsika ny antsika jiaby, satria raha vao mitsangana misy gasy raika mandresy an'io Afrima io, viavy raiky, dikan'izegny mitodika amitsika koa maso. Rehefa mitodika amitsika maso de mitodika amitsika jiaby, ohatra hoe artiste, culture sy ny tariny, ny actualité jiaby gasy de misokatra daholo. Zay le tegna zava-dehibe aminay agnanaovagna an'ity raha ty. Trophée zagny atao ino? Trophée zagny fa haingon-tragno ane zagny, fa ny zavatra hoentiny de maventy ary tsy olo raika gagnant agnatin'le izy, fa mety à partir an'igny zare midécouvre: ah, ary izovy artiste raika ary, ha karaha tiako koa artiste raika ary, de misokatra le lalana. Ka 27 zao tsika Maurice, Shyn et Denise Maurice, amy 27 septembre. Après 27 zegny za regninay anareo hoe te andray anay hagnano fandraisana sy ny tariny. Zay mbola tsy mody atamatavy, mijanona 2 jours atana de efa mandeha Maurice. De Maurice fa ela zay tsy nandeha takagny e, mandigny anareo fenoa olo atsika amin'io, partage keo ny affiche tsika de lasa atsika. Monsieur, ton prochain date? Datiko amizao aloha zany a mbola tsy mozika aloha. Ah. Fa Ary ino teny partage ny Raj José? Oui. Ok. Zay no teneniko anao hoe il faut tout réviser. Ok. Fa Ok. Fa Sady zay misy daty miaraka tsy ho ela aboakanay tsy ho ela daty, fa misy daty miaraka zay, daty anareo mahafinaritra voilà be. En fait oui, anareo koa tsy haiko Madagasikara na any amy tany zay misy anareo, tsy haiko any a Norvège na hoe any Canada na hoe Irlande. Na Irlande, tsy haiko amizay misy anareo, ka zay zany a ataoko hoe ambassadeur kely Madagasikara amizao tsika miteny zao, de tianay toy izay ka raha ohatra ka hoe tianareo ho any aminareo zay a de tena malalaka tsara mihitsy, sady manao pub kely ihany, fa tena marina amizay, tena ataoko hoe fierté-nareo zay amizao a, tsy afenina ny resaka, de hiezaka hijanona amizay zay mba ho fierté Hijanona anareo amizay, foana ya. zay, mba ho fierté nareo foana zay, satria sûr et certain ato anatin'ny foko lalato hoe hoe niakatra niveau tonga teto a Rosia zay, fa mbola misy zavatra lehibe miandry anay koa. Lehibe mihoatra. De Yes. On est triste, on va se quitter. C'était super. Franchement, zay mifankafantatra efa antonga maro be, fa voalongany zay niaraka amina aventure karaha an'ity, et franchement, merci. Oui. Merci d'avoir été oh, Cornetaka. Don't cry. Gangster. À chaque fois, zay ému de gangster, gangster, gangster. Gangster, baby. On a passé une très belle aventure humaine et artistique. Misaotra betsaka anareo jiabijiaby prêt tanindrazagna eran-tany nanaogna anay, de Zagnahary amaly ananjy aminareo, de tsara tsodrano antsika jiaby. You are crying, stop it. Je pleure aussi ou quoi? Azo mbola tsy mandeha. Page ny chaîne depuis qu'on est arrivé ici nous bloqué. Eto ambavaka. Ah, indraiky tsy very e. Misy clip ho avy, misolo efa misy clip. Aha. Dia ho avy eo, Misy vao clip vita. Milay be iboaka koa neny chaîne, de restez connecté amin'ny page ny Dylan, page ny Denise, fa ity aventure ty tegna mbola vao manomboka. Mbola vao manomboka. Manararaotra kely. Fa nareo afaka mis'abonner. Naroatra Nareo kely afaka fotsiny fa miavina. Dylan tsy ao anatin'ny mozika fotsiny fa ao anatin'ny fizahantany sy ny restauration. Restauration. De amity efa 3 taona zany zay a no mihetsiketsika, bon, tsy tena hoe médiatiseko be, fa tiako zany manomboka raha tsy kelikely de avaozina, de atsaraina jusqu'à amin'ny mahafotoana, bon, hitanareo eny foana, satria raha fa mihetsiketsika zay, troisième édition zao, de tsy resaka hoe mpihira fa tout ce qui Restauration. Restauration, tout ce qui est tourisme, mitondra ankizy manome traikefa aty ivelany zany. Misy concours misy concours culinaire by Dylan zay efa mandehandeha any, fa maromaro ihany tsika mahay, fa resahako eto foana satria amin'ny novembre misokatra ny. Inscription. Ny tsy hoe inscription zany fa misokatra le concours. De akoatran'izay zany, satria le concours maka olona ray mandresy eo amin'le cuisine sy amy salle, de ny akoatran'izay misy recrutement, satria miasa manao aty Corse 6 mois de saison zany de miasa aty karaha olo jiaby, afaka migagner tsara, afaka se projeter après an'izay hoe manao projet à Madagasikara. Bien sûr ny tanjona tsy hoe hijanona aty, fa tsy maintsy misy tombotsoa Madagasikara foana ao anatin'izay. De zay zany ny hitako hoe mba hampandroso, satria za ohatrany hoe expérience ako kely, satria za zao vita ny fianarako, de nisy fotoana tsy nahita asa, ary tena be da be tsika Madagasikara ohatran'izany, misy olona mana doctorat lasa manao taxi. Tsy hoe ny taxi ny ratsy fa le fotoana, le valeur ny raha nianaranao zany de lasa raha hafa no atao. De ohatran'izay zany le initiative kely amin'ny échelle kely fa Tu dis petit, mais ça fait un moment que tu le fais. Oui, c'est petit. Sady efa nitondra olona be dia be Be tany da be, Corse. De Nagnano nagnano miasa. Miasa mihitsy zany, de miverina tanindrazana, satria zay ny tanjona hoe olona manana traikefa miverina mampiroborobo ny ry faritra misy anazy. Zay zany le tena tanjona. Sady miasa mahazo formation aussi. Voilà, Hein. oui. De sady mahazo an'ity miasa, ohatrany hoe mampiroborobo, satria le vola zany misy moitié-ny, misy moitié be ngezangeza mihitsy miverina any Madagasikara. Zay zany le izy hoe miasa ianao misy vola kely azonao sur place fa ny antsasany karamanao a Madagasikara miverina any zany ianao de raisinao io vola niasanao nandatsahanao ny tsemboky, ny ino ty Tsemboky. Handrinao. De zay zany. Bon, mbola maromaro programme, fa il est 15h38, karaha zay koa Madagasikara. On va se quitter sur averina ndraiky ny fisaorana, satria tsy na averina impiry eto. Voilà, misaotra atsika rehetrarehetra. Merci, merci. Za te tena tsapanay hoe misy Malagasy marobe tafaranay tamazy. Tsy nisy nomaly, tsisy hoe ah non, tsy de namako, olo tsy fantako rehefa tegna hoe fantanare zay, tianare zay, nitoagnanare zay, niotrognanare zay, samby nangovitra niaraka taminay nare nomaly. Ary bon, eny, mety nalahelo koa anare satria hoe tsy raha, fa za sûr fa azonare ny hafatra tegna tianay ampita, de hoe nagnano zay vitanay zay, nitsangana ho antsika jiabijiaby, satria antsika jiabijiaby nosolonay tegna, de nataonay zay vitanay, ary fantanay koa hoe aiza no afaka agnatsaragna amy magnaraka. Ke merci beaucoup. De mbola magname vaovao anareo izy zay, satria mbola misy vaovao vitsivitsy mbola tsy afaka resako zao de zao, fa mbola misy vaovao vitsivitsy maromaro ho annoncenay io amy page-ny Dilena sy amy pageko, fa izy mbola be konetaka be, de mbola tsy afaka tosy ty so. Zay vao tafidina, fa za mbola Ouais, non, mais même moi, za nomaly Zay vao za nomaly tena- tsy naregny reraka mihitsy zany, nefa za re za nandraigna aminjay courbaturako karaha le olo nandia be, le anao mbo tsy magnino mbo nandia. Za nalazo kely fa tena zay zany Satria mbola nisy after ny maly hariva. After omaly. Zay vao hoe nisofla, satria zay tonga taty tsy hoe niala sasatra ka hoe, bien sûr nanao visite, satria anatin'ny foana zany ny kolontsaina, ny kultura sy ny mozika matetika miaraka foana. Zao izy io vao latsa-dranomaso, fa pendant le séjour, c'est moi qui était comme ça. Zao vao hoe Zao nenazy vao nenazy zao efa fa za iza moa le raika vavy kely mamiteny gangster, gangster, ranomaso efa aketo fô, ranomaso aketo fô. Mais voilà e, hitanareo amin'izay hoe tsisy raha natao niforoporogna, natao sarisariny aketo, fa tegna hoe c'est le cœur qui parle à votre cœur, avy amin'ny fonay mandeha amin'ny fonareo zegny daholo izy taketo. De tianay be anareo, de zay mbola pare fogna agnamiany tegna tsara avy aminay ho antsika jiaby, ho antsika jiaby. Zay ngamba no amaranako anazy. De ah, spasiba, karahan'zegny ataonjare magnano merci. Merci, спасибо, veloma. До свидания. До свидания. Ok zalahy e, merci e, merci beaucoup e. Mouah, mouah. De magname vovoana raiky foa zay, de gros bisous tout le monde, mirary soa. Arrête. Allez.